Ny anjelin'Andriamanitra nilaza tamin'i Maria. Ary Maria nanananaka tamin'ny Fanahy Masina. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Inty aho ankizy vavin'ny Tompo. Aoka ho tanteraka amiko araka ny teninao. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavin'i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ary ny Teny tonga nofo. Ary Izy niara-nonina tamintsika. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Mivavaha ho anay ry Reny Masin'Andriamanitra. Mba ho tonga mendrika hahazo ny nampanantenain'i Jesoa Kristy izahay. Aoka isika hivavaka. Mianta aminao izahay, ry Tompo, aidino ao am-ponay ny fahasoavanao, fa efa nandre tamin'ny anjely ny nahatongavan'i Jesoa Kristy ho nofo izahay, ary ny nijaliany sy ny nahafatesany teo ambony hazo fijaliana dia mba hahazoanay ny voninahitra nananany tamin'izy nitsangan-ko velona tamin'ny maty. Amen.